Ao, ao. Voalohany aloha, le grève ety Ankatso aloha, raha aminahy manokana, tena tsy mety aminahy le izy hoe, satria olona zany tokony hianatra, de hoe tabitabaina le izy manko. Mila fantatra aloha hoe inona ny antony mampigrevy. De le araka izy hoe hitanay ao hoe resaka bourse zany le grève, nefa zao raha mahazatra hatramin'izay mbola tsy fotoanan'ny bourse aloha zay, satria zay na carte d'étudiant raha mbola tsy azo de sy ny sisa, de mbola tsy fotoanan'ny bourse, fa vita examen tokony vao hisy le fitakiana bourse. De hoe raha zay aloha izy tsy mety aminay le izy, fa hoe tianay hoe raha ho hisy grève zany hoe amizay mba tsy mianatra, satria examen zao fa tsy ho ela. De ankamaroan'ny mpianatra zany hoe ah, tokony mba misy grève zay daholo, resaka mpianatra, tokony mba misy grève amizay mba mihemotra le examen. Fa izy zany am'le hoe raha hoe mahasoa zany jerena, ohatrany tsy tsara zany le grève zany, satria mety hiteraka zavatra betsaka zany. Le niveau-n'ny mpianatra aloha de efa tsy ao, satria matetika tsy mianana de raha izy tsisy grève zany, raha tsy ampy zany fampianarana aty LMD sy ny sisa, de efa tsy ampy le fampianarana zay zao. Raha mbola misy afa-tsy hoe le examen amin'ny 16, de mbola misy cours zany mbola voatao mihitsy, de indraindray deux séances ihany de efa tonga examen, de tsy tsara zany le izy hoe raha hoe tiana hianatra le fa hoe zay zany. De zay ny ataondreo, de olona zany de manaraka foana, fa am'izao zany olona tsy de mahazo olona tsara le grève, satria olona tsapan'olona zany, olona zany efa matetika zany efa misaina kokoa. De io koa le mpianatra vao tonga elain reny, mbola mihakely zany mpianatra aty, de matahotra koa amin'le grève, tsy mahazo olona zany le grève zay. Manao ahoana ny fahitan'ilay an'le hetsiky ny mpampianatra mpikaroka? Ay, le hetsika andreo, le antony mampihetsika andreo indray le zany fahitako anazy, tsy haiko tsara le tena antony hoe mampiraha andreo, fa le mpianatra zany ohatrany atao fitaovana, de hoe misy ambadika politika zany le zavatra hoe hetsehana zany mpianatra, ohatrany tam'le indray mandeha zao grève, tam'indray mandeha iny re problème avy any amin'ny 13 mai, de atao aty zany mpianatra, satria mpianatra zany matetika maherihery fihetsika, de rehefa mpianatra zany mihetsika de miova daholo zavatra rehetra possible hiteraka rehetrarehetra manerany inona na Madagasikara na Tananarivo eto zany, miova daholo hoe mpianatra Ankatsony, de direct mivoaka amin'ny raha, de mba entina ampy mafanafana kokoa le grève. De tamin'iny zao de le zavatra zany zavatra hafa anatiny, de mpianatra zany atao sorona zavatra ohatran'izay, de ohatrany tsy tsara zany le izy e, tena tsy tsara mihitsy le izy, fahitako anazy manokana tsy tsara le grève ero aminahy. Hafatra n'la manokana manoloana an'izay ary? Ah, hafatra manokana ho anahy hoe aleo mianatra, aleo mianatra, de hoe mba zavatra tombontsoan'ny be sy ny maro zany ny atao, fa aza atao fitaovana zany le olona amin'ny zavatra tombontsoanao manokana. Ok. Ok.